Miarahaba tompokolahy, manaja tompokovavy. Salaniko isika mianakavy. Nisahirana tsika tato ato mikasika ny jiro sy rano. Olon-tsotra ny tena ka dia naleo mihitsy nanadihady taty am-potony. Ny zavatra hita sy re dia tena ireo teknisianina ny jirama ireo tena mitotototo sy manao ny ainy tsy ho zavatra, mamono tena mihitsy mba hamerenana malaky ny toe-draharaha amin'ny laoniny. Olona mitovy amintsika ihany ireo teknisianina ny jirama ireo. Isan'ny sahirana koa ny tokantranony ary zareo ireo ara malaina ny hody mihitsy satria eo am-pelatanandry zareo ny andraikitra. Misy ihany mpiasan'ny jirama izay marary saingy tompon'andraikitra fanafody mihitsy no aterina any aminy, efa tsy mandry andro tsy mandry alina. Tompokolahy sy tompokovavy, ny anjarantsika tsirairay avy dia ny manome risque an'izy ireo, manome courage an'ireo teknisianina jirama ireo izay ny hampalaky hampivahana ity toe-draharaha ity. Miangavy re Antanandroa, ndao re ampiana ny jirama e, ndao omena courage izy ireo. Mankasitraka indrindra tompoko.